Faly miarahaba asika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy izahay Fiomanana ho any an-danitra. Ho amintsika rehetra anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra sy Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Ny Fiomanana ho any an-danitra dia faly mitafatafa amintsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Ny hambarako amintsika amin'ny anaran'i Jesosy dia ny andro anatin'ny herinandro amin'ny alalan'ny rima. Dia indro ary izy fa hatolotro amin'ny anaran'i Jesosy ary ny Fanahy Masina no hagnisy izay diso sy hameno izay banga. Misy teny kely hambarako asika, indraindray izy odiasika sy hita. Ny mikasika ny andro izany ao anatin'ny herinandro ihany. Izy io dia miisa 7 ary ambarako anao ito ka mba raiso ary ito fa hatolotro anao ito. Ny alatsinainy, andro voalohany amin'ny herinandro, ary ianao tsy mba hanegny raha mivavaka isan'andro. Ny atalata kosa dia andro faharoa, ka aoka ianao mba tsy hiavosa fa sao manompo tompo roa. Ny alarobia, fizarany herinandro, aoka ianao tsy hania sao tsy mahazo ny anjara masoandro. Ny alakamisy izany dia andro miavaka ihany, fandraisany heriny avo ka izay mandray azy dia tsy mba ho lavo. Satria ny andro zoma dia andro ny fandresena ka ianao mihitsy no ilaza sao tsy mandray ny famonjena. Ny asabotsy indray dia fisaorana ny zanaky ny Ray. Ny zavatra izay nomeny hatramin'izay, omaly, anio ary ho mandrakizay. Ny alahady, fanomanana ny vavahady. Ho antsika izay mpino ka aoka re mba tsy ho adino. Izay ary ny andro anatin'ny herinandro. Ka aza dia variana ny mangatak'andro, fa mivavaha isan'andro isan'andro mba ho tafalatsaka ao am-ponao ny tana-masoandro. Ny andro dia toy ny ora, mandalo sy misosa mora. Ka ho amintsika tanora, aza variana fa ny fiainana dia tsy mora. Ny andro manontolo tsy ho voatery ho tsara daholo, ao ny ratsy ary ao koa ny tsara, nefa Jesosy koa mikarakara sy tara. Andro ino ary no mba nofidinao, mba hanompoanao ny Tompo zao? Andro iray toa 100, ny ao amin'i Jesosy ihany no mamoa 100%. Romana toko faha-12, manafatra antsika daholo hoe mivavaha ka aza misahatra mba handrenesanao ny feon'Andriamanitra. Ary mahareta amin'ny fahoriana, fa amin'ny valin'izany dia fifaliana, ary fiadanana mandrakizay mipetraka eo ankavanan'ny Ray. Ny andro miaraka amin'ny Tompo dia tsy mba manjokozoko, fa misy fifaliana foana ka izay miaraka Aminy dia tsy mba ho sasa-poana. Ny andro ihany no ambarako eto. Ny andro ihany no ambarako teto, aoka ianao mba tsy hiseto, fa raiso amin'ny hafaliana hatrany na mangidy na mamy izany. Ny andro dia Ny andro dia mizara roa, aizina sy mazava. Aoka ianao tsy hanompo tompo roa, fa sao dia atelin'ny rameva. Izay ary ny mikasika ny andro, Jesosy dia manafatra antsika isan'andro isan'andro. Mibebaha ka miambena mba handraisantsika ny famonjena. Ny fiomanana ho any an-danitra no nitondra ny hafatra, ka raha te ho any an-danitra, araho ny tenin'Andriamanitra. Raiso ny heriny toy ny dinamika, fa raha ianao irery dia simba mahavita. Raha te ho tafita aza misaraka amin'i Jesosy isika. Makasitraka asika rehetra naharitra nihaino hatram farany izahay fiomanana ho any andanitra dia samy tahin'ny Tompo daholo homba asika manakavy anie Jesosy Amen. Miara-dalana amintsika isan'andro isan'andro e ny Tompo. Anatin'ny hafaliana, anatin'ny manahirana, ahiry eo agnilasika. Tsy avelany ho irery antsika. Koa mamindrà, matokia, ny fitiavany samba ho afaka amintsika. Ie, fitiavany samba ho afaka amintsika. Ny fitiavany samba ho afaka amintsika. Ie, fitiavany samba ho afaka amintsika. Zaho tadiavin-davitsy, ie, fa tena marigny antsika. Zay hafa e, ho agnivontsika e, efenisanisingana misa. Tokana ny raintsika, vana olo raika antsika. Mpianakavy e, ekotagno soa re ny fihavanana. Miara-dalana amintsika isan'andro isan'andro e ny Tompo. Anatin'ny hafaliana, anatin'ny manahirana, ireo agnilasika. Tsy avelany ho irery antsika. Efa mamindra, ary matokia. Ny fitiavany samba ho afaka amintsika. Ie, fitiavany samba ho afaka amintsika. Ny fitiavany samba ho afaka amintsika. Ie, fitiavany samba ho afaka amintsika. Tsy mba misaraka amintsika e, fanahy ny anatintsika. Na ho anakely ireo vao misalasala, tsy mba miova ny fitiavany. Antsika efa manjary havany, zanaka an-tranon-drainy. Antsika ro iraka, vavolombelona, ampailala ny fitiavany. Miara-dalana amintsika isan'andro isan'andro e ny Tompo. Anatin'ny hafaliana, anatin'ny manahirana, ireo agnilasika. Tsy avelany ho irery antsika. Efa mamindra, ary matokia. Ny fitiavany samba ho afaka amintsika. Ie, fitiavany samba ho afaka amintsika. Ny fitiavany samba ho afaka amintsika. Ie, fitiavany samba ho afaka amintsika. Tompo Revana ry miara-dalana amintsika. Tany soa hoa ny fihavanana. Asa latsa miandrandra ny lanitra ambony antsika. Zahao reo sahirana, reo madignagne, tena mikoa ireo. Mamelona antsika ny tenany, mampahery antsika ny tarony. Anohy ara-dia hanavao ny tany. Samy manana ny ainy. Miara-dalana amintsika isan'andro isan'andro e ny Tompo. Anatin'ny hafaliana, anatin'ny manahirana, dia ireo anilantsika. Tsy avelany ho irery antsika. Efa mamindra ary matokia. Ny fitiavany samba ho afaka amintsika. Ie, fitiavany samba ho afaka amintsika. Ny fitiavany samba ho afaka amintsika. Ie, fitiavany samba ho afaka amintsika. Ny fitiavany samba ho afaka amintsika. Ie, fitiavany samba ho afaka amintsika.